Vaovao ao anivon'ny comité olympique malagasy niraisiny premier ministre lehibe ny gouvernement Jean Ravelonarivo ny zoma ariva teo ny mpikambana vaovao ao amin'ny comité olympique malagasy tarihan'ny voalohany Randriana Soloniaiko sy teny izay fitsidiana ara-pomba mpifanajana ihany moa izy ity kanefa dia nisy amin'ny resaka momba ny lalaon'ny nosy nandritra ity fianana ity. Nitsidika ara-pomba ofisialy ny premier ministre lehibe ny gouvernemanta ireo mpikambana vaovao ao amin'ny comité olympique malagasy ny zoma ariva teo izay nitarihan'ny filohany sy teny Randriana Soloniaiko. Nandritra ity fotoana ity izay fitsidiana ara-pomba fanajana ihany dia nisy ny resaka momba ny lalaon'ny nosy izay nampitain'ny filohan'ny comité olympique malagasy fa mbola tsy vonona i Madagasikara eo amin'ny fanomanana izany lalaon'ny nosy izany. Jusqu'androany tsy nisy regroupement ary ity angamba Jeux des Îles tena tsisy regroupement mihitsy tamin'ny Jeux des Îles rehetra nisy tamin'ny tsapako tena satria mbola junior mbola cadet ta 1990 fa équipe nationale tamin'ny judo regroupement tamin'izany fotoana izany fa tena nandeha regroupement ray taona mahery ka ny lalao nosy moa dia lalao politika izy io zay anaty filoham-pirenena rehetra sy ny gouvernement rehetra ka somary matahotahotra ihany ireo atleta atsika reo manontany an'ireo fédération nareo manontany an'ireo ray aman-drenareo hoe hisy ihany ve sa tsy hisy Jeux des Îles. Nanambara kosa ny premier ministre lehibe ny gouvernemanta fa hijery akaiky ny fanomanana izany lalaon'ny nosy izany ny tenany. Henoko miafatry nareo zay za tsy resaka betsaka fa ny raharitsika zany dia miavitanareo ny adiditra andraikitra miandry anareo kasika an'le Jeux des Îles ary maniry raha dia maniry tokoa ny avitanareo an'izany satria ianareo moa comité olympique vaovao hikarakara an'izay zavatra zay dia androany moa vao maheno an'le olana madinidinika zany zay misy ao aminareo. Fahitako anazy sy dia olana be loatra le izy kely ihany fa io moa tonga ny fitenenana zay hoe biby tsy manan-doha izy dia tsy fantany zay tokony andianana sanatria manohatra ny biby fa fomba fitenitsika izy ary izao moa tsika zao vao mifankahita mikasika an'izany zavatra zany sambako maheno avy aminareo ary raisiny directeur de cabinet tsara moa nynoko teo hoe ministre anankiroa zany coach ny fédération anankiray zay andray anjara amin'ny lalao zay atao amin'ny volana tsy mbola nisy ny regroupement mandrakity anefa kosa izy ianao ny any firenena sasany dia efa nanomboka ry zareo ary sasany moa any ivelan'ny firenena misy azy manao metsika zany mbola tsy nisy ary ny fangatana dia hoe afaka 10 andro mba atao zay mba hitsanganana zay regroupement zay zany ahafahana mifantana an'ireo avy eo amin'ny équipe nationale ahafahana manatanteraka an'izay lalao izay zany mba handraisantsika amin'ny fomba mendrika anazy fandraisana anjara tiako lazaina zany any amin'ny volana aogositra ka voaraiko izy ary horesahako amin'ny ministra tokony andraikitra voalohany aloha mikasika an'le tena organisation fomba fanatanterahana an'izany Jeux des Îles izany. Araka izany dia afaka 10 andro raha ela indrindra dia hiatrika ny fampindronana ireo taranja rehetra izay voakasiky ny lalaon'ny nosy amin'ny fanomanana amin'ny etrehanany izany ny tanjona hoy ny premier ministre lehibe ny gouvernemanta dia ny andehanantsika tsaratsara kokoa any amin'ity lalaon'ny nosy ity.